riavana malala rehetra amin'ny tompo ampitombona ho atsika rehetra mandakarivany ny fahasoavana mba ampiadanana avy amin'ny ilay Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Alady faharoa manaraka ny Trinité izay ilazana amintsika tsy raha avy hoe efa miasa ka mandray anjara amin'ny fiainan'ny fiangonana lay Andriamanitra fanahy. Ary io Andriamanitra fanahy io no ilay ambarany loahevitra imbonantsika manerana ny sahany evintsika emina hoe iorenany fahafahana. Zany hoe ao amin'ny fanamasina no misy ny fahafahana. Dia hitantsika tsara ny havana fa ny bokin'ny Exodosy toko 5:20 manasongadina ary ampiomanana n'izy ity moa zany dia misy zavatra zay tonga atao anaty saiko tao dia hira itsika loatra ka tiako mba ampafantarana anareo le hira tsotra kely hoe misy raha hitako manina tsara e misy olona tsy mahay fa eto havana dia tehintenareo hoe misy raha hitako ka ambarako manina tsara sandakinina ny zavatra mba hitanao raha namaky an'io teny io anao tany an-trano alohan'ny anao tonga teto dia efa mba namaky zavatra hitanao ve fa zaho aloha nahita rehefa namaky fotsiny dia misy zavatra hitako. Ary inona ny zavatra hitako zany ka ambarako
anareo rehetra fiangonana amin'ity androandroany ity a ny voalohany avy Andriamanitra miresaka ny Egyptiana zay fahavarony zanaky manomboka amin'ny andininy fahatelo amby roapolo io ary hatramin'ny andininy fahafito amby roapolo. Inona ny zavatra zay nataon'ny Egyptiana rehefa navoaka avy tao Egypta afaka tamin'ny fanadevozana ny zanak'Israely zay milaza koa zany ny Egyptiana tsy namandevo izao senao fa nifantatra fotsiny ny Satana dia namandevo olona maro. Zanak'Israely tany Egypte fa ianao eto Madagasikara ary tsy vitany eto Madagasikara fa eto amin'ity Tomasina voalohany ity ary mandeha amin'ny tanana koa tsy eto Tomasina voalohany eny fa ao an-tanàm-Borizano toerana zay nisy atsika ary mbola honena atsika. Inona no zavatra ambarany ity Exodus ity raha mijery ny andriny fahatelo amby roapolo tsika dia zany Egyptiana zany na lay fahavalo ny zanak'Israely zany dia nanenjika ny zanak'Israely nanina tsara ny Egyptiana ary ny zavatra fantatra ny olona manenjika dia aizaka zany ny position aiza zay ilazana aminao ry havana ny vaovao mafaly amin'ity marainy ity na inona manenjika ianao zany tokony azava ny saina hoe kaya aorinao ka izy ary na iza mitsanga nanenjika anao dia aiza izy aorinanao izy. Dia toy ny fanambarana andiny fahatelo amby roapolo misy an'izay andiny faefatra amby roapolo dia inona ny zavatra hitantsika koa manoloana ny fahavalo dia ary amin'ny tapany farany mindrininy faha efatra amby roapolo dia voalaza mazava tsara mihitsy hoe nampifaritaka nampifanaritaka ny tompony Egyptiana iza Jehova zany hoe ilay fahavalo zay aolinanao io zany na dia manenjika anao Jehova no responsable fa tsy ianao no responsable ary zany ry havana le tsy mampitovy atsika rehetrarehetra ary zay ndraindray any mampanahirana noho ny amin'ny azo fijaliana zay noraisin'Andriamanitra tanteraka zany andraikitra zany ary hitatsika teo amin'ny azo fijaliana fa maty Jesosy kanefa natsangany tamaty ranomary efa nandresy ny tombo ary nandresy ny fahavalo ry hafa izy no responsable fa ianao mahaiza mitoetra na iza manenjika ao ary na inona iverinao fa manenjika anao misy responsable zay efa nijoro dia tsy iza fa Jesosy Kristy. Toizatsika hatrany dimy fadimy amby roapolo inona ny zavatra mahafinaritra be eto i Jehova io tsy mijoro ihany izy na mpifanaritaka ihany ny fahavalo fa
eto amin'ny andiny fadimy amby roapolo nanala ny kodiany kalesy izy ka nampasarotra ny nandehanany dia hoy ny Egyptianina hoe ka andrositra ny tavany Israelitsika fa Jehova miady amin'ny Egyptianina ho an'ireo. Zay mbola vovomafaly hatrany ry havana, ny soron'Andriamanitra ny tongotry Satana, ary zay no mahatonga azy maneno mavesadia. Manina tsara Satana, mavesadia izy. Ianao zany avy amin'ny tenin-jareo any atsimo atsinana hoe kataitsy zareo, fa magaky tsika misy zavatra mitranga dia efa mikorota ambony ambany, nefa lay responsable io fahavalo io efa maneno efa nitsangana. Zay ry havana ny antony nanomezan'Andriamanitra ny fanamasina atsika, fa lay mpananatra zay ho avy ianareo izy no aninona ampahery anareo. Jaona toko 5:20 mba tiako ianao ry havana mba ataovy tsy anjery zany. Jaona 14:26 efa niraisin'Andriamanitra lay andraikitra ary efa nijoro lay Andriamanitsika, fa tsy hoe amin'ny zavatra mafy atrenao, amin'ny zavatra manahirana anao, amin'ny zavatra zay midona aminao Andriamanitra kay tsy présent mihitsy. Inona foana no ankalazaitsika ty hoe trinité ty raha tsy présent Andriamanitra. Zay ilazana aminao zany tokony ho tsaronao amin'ny fotoana rehetra fa Andriamanitra dia manino tsy vita mivelona izy fa miaraka amintsika. Ary satria miaraka amintsika efa mandray miandraiky n'izy tapatombotra eto ny Egyptiana, ary tsy vita ny tapatombotra fa ny aiky mihitsy fa hoe Andriamanitra miady ho an'ny zanak'Israely. Ka izany Andriamanitra miady ho an'ny zanak'Israely zany raha Andriamanitra mbola lay ambara ny soratra masina hoe lay tsy miova ho mazy anio, ianao velo sur sa tsy sur? Tatsika rehetra mba hifampijery kely hoe sur ave ianao sa tsy sur amin'ny Andriamanitra miady ho anao. Raha mpivatinareo farakaiky dia hoe naninona arsena hoe naninona arsena ngorofo. Raha menamena ianao no tonga niresaka an'izany teto dia any an-trano naroroa satria fête des pères androany dia teneno tsara mihitsy le vadinao nanino tsy tsenany natahotra kay chérinaka jetana. Raha ny aloha zany tena misy dada manitra mihitsy androany fa iaiay, na le dada koa rie mba kaindoziny anglisy hoe tsara ka milaza hoe chéria ianao ohatra taona tahotra fête des pères naneno lakrosy. Satria indraindray manko le pera ohatra ny to mandraona foana izy io sa manahoana ny pera nareo any misy pera mandraona foana maizina foana tontolo iainana na indraindray hita amin'ny tareny azy fa misy iny misy kankana zany ny zavatra misy. Sa tsy any aminareo ve zany mety tseto le pera manana zany ohatra ny tseto izy andiny fa 4 ry havana vaovao mahafaly hatrany dia inona ny zavatra misy ny amin'ny fahavalo
dia niteny izy hoe niteny ny soratra masy hoe aroa Jehova tamin'ny Mosesy aingiro amboniny ranomasinao tananao mba hikatona ny rano amin'inona moa izy amin'ny Egyptianina mba isany mba amin'ny tsika ry havana dia raha mahalala mihitsy zany ny Egyptianina ny fahavarany zanak'Israely fa Satana ry havana maro andia. Maninona tsara Satana? Maro andia izy. Misy voalaza eto izy tena mihitsy tena manao le action mbola miaraka amin'iny izy miaraka amin'ny kalesy aty vita miaraka amin'ny kalesy izy miaraka amin'ny mpitaikitsy ovaly. Fa eto ry havana nahazo point amin'Andriamanitra ve ny Egyptianina. Etsika mahita hoe Andriamanitra mihitsy nanao 0/20 ny point-ny Egyptianina. Ary ahoana ny fomba nanaovan'Andriamanitra 0 ny point-ny Egyptianina? Mosesy no natsanga rehefa natsanga ny tany amin'ny tany Egypte ary mbola nasainy koa teto amin'ity fotoana zay efa atao hoe tena sarotra ho an'ny zanak'Israely ity satria i Exodosiana nanambara fa rehefa tonga teo amin'io ranomasina mena io ny zanak'Israely nanino savoritaka nino ny saina. Zay ilazana aminao ry havana fa amin'ny fotoana zay mafy atrehnao misy foana mpanompon'Andriamanitra zay atsangany. Ary zany mpanompon'Andriamanitra zany Andriamanitra no mibaiko azy ary mibaika mandroka ilay fahavara. Mosesy eto moa zany dia hoe lehilahy sa Mosesy nareo bandy ve hoe azy maty vehivavy ve zany Mosesy zany hoe vehivavy marina ka ao amin'ity androany ity ry lehilahy tsy hoe fety fa fety ty resaky tika dia hoe ndeha ary afa hifaly sady ravoravo fenao ry havana milay natsangan'Andriamanitra aiza ao amin'ny tokantrano misy ianao ary haniny hiasa ho an'Andriamanitra. Ianareo lehilahy tsisy zavatra atao io dia mihevera ry havana fa zay no mahatonga ny tokantranonareo tsy mety mandeha amin'olo mihitsy satria lehilahy tsy mandray andraikitra. Ny mpiasa hitsangananao zany hoe moi je suis un employé au sein de la banque centrale ohatra tsara be zany fa mbola tsara ry havana ianao manao asan'Andriamanitra. Ary zany todiako manokana ampera rehetra rehetra mandeha ny fiainan-tsampana anatin'ny fiangonana ianao sady tsy ary initiative des francs-50 ozy ny hira satria nanana anareo izy ny lehilahy des francs-50 ato bobaka be sady tsy aty izy tsy ary tsy lehilahy kristianina izy tsy mpiamy izy ary tsy décolina koa azy fa lehilahy tsy anino tsy anino miararofo miazakazaka izy satria tena hoe miasa izy bose ary bazary be ary anofo fotsiny zay zany mahalelahy azy fa ny amin'ny ara-panahy sy mba azon'Andriamanitra ampiasaina izy. Mandiniha teny nareo lehilahy rehetrarehetra fa elany sambana lehilahy kristianina ny antso hoe ry lehilahy ndeha hiaraka aminay ao ny sekolelahady zay zanakitsika taranakitsika ry lehilahy dia mba ho mpiara mitaiza ny ankizy kely miaraka aminay iny ianao manao hoe ary rehefa mirava rehefa aveo marobe ny lehilahy iny marobe ny lehilahy iny baibay kely anao betela fa androany
ifananomana fête des pères zay itoriavantsika mahita any Mosesy natsangan'Andriamanitra ary nitenenan'Andriamanitra izy hoe ainjiro izy ny ary hitantsika toro fa rehefa nahindrotsy Mosesy tokoa ilay teny a dia naninona nizara roa ilay ranomasina azany riavana no anjarantsika fête des pères androany tian'Andriamanitra ianao a hampiasa lay tananao androana ny fahavalo ary indrindra moa fa hanapotipotika mihitsy zany fahavalo matoa ny eo an-tranonareo ao foana miôdiôdy efa 5 volana zay satana atao foana ary enim-bolana voalohany misy atsika mirona amin'ny famaranana anazy ty tsika hiditra amin'ny enim-bolana faharoa ianao mbola zany foana ny resahanao blême foana ndray hoe blême amin'ny zanakao ndray blême amin'ny vadinao ndray blême amin'ny mpiara ndray blême maro mihitsy ny blême zay fantatra fa mameno ny tokantrano satria ianao tsy manaiky ampiasain'Andriamanitra zany riavana mitombana antsika rehetra lehilahy kristianina amin'ity androandroany ity efa nafahan'Andriamanitra tsika riavana dia mijoro ho olo nafaka fa aza manaiky ho fatorana indray ka iny ianao a isaky ny zavatra rehetra atao am-piangonanao a tu croises le bras isaky misy zavatra atao isaky misy zavatra atao ianao lay mivoaka aloha isaky misy zavatra atao tsy hita zany avy no mba tia hita zao ohatra hoe tamin'omaly a nafinaritra asa efa bavy zay no nanadio ty fiangonana ty efa bavy io a tsy mba misy lehilahy mihitsy aiza ro lehilahy eto betery tsy mahita mihitsy zareo vehivavy any kay manao zany asa zany nafinaritra anahy izy roa reto natako zareo mba hitsangana io naroro io sangano naroro fatra faefatra nefa tononony eto ny faritra faefatra zareo roro io miaraka manino manadio an'ity fiangonana ty efa petsaka ny hitako zany ndio mizika bravo zareo bravo nareo tsy matanjaka mihitsy satria zareo inakoa ary zay io taovy matavy ianao raha fantatrao fa zava-dehibe zany bravo azopetraky nareo mivady mafinaritra reo fa tokony maro amin'ireo no hitsangana aiza ato ampiangonana rehefa raikitra tokoa ny fizarana didy manandraikitra rehetra ho avy zao tsika androany anao lay fevolamena raha marina zany lehilahy mihitsy mitondra ny fianakaviana atao tsika handrotsaka satria ny FJKM manana tetika azy tanteraha ianao ray mpianakaviana no mitsangana voalohany atao amin'ny vady aman-janakao fa tsy hoe iny ianao lasa rery na iny ianao zany ndray koa ny adin'le pasteur io a adin'le pasteur io a fa tsy aditsika fisako sady faranako ry avy ny andiny fafito amby 10 dia mahafinaritra fa nainjitry Mosesy izy teo amin'ny ambony ranomasina ny tanany dia nanenona izy nikatona teo ny ranomasina rehefa nadiva maraina ny andro ary ny Egyptianina nandrositra kanjo nanina ozy nitsela ny rano ihany izy dia nariny Jehova teo vovoan'ny ranomasina ny Egyptianina
zay milaza amintsika zany ry havana fa tian'Andriamanitra i Mosesy ka natao fitaovana ary natonga ny zanak'Israely voavotsy. Tsika lehilahy rehetrarehetra koa ry havana mpiara-miasa amin'Andriamanitra ary tokantrano io matoa ny tsangana izy io ny orona izy io eo amin'ity tampotanan'ny Tomasy ity satria tian'Andriamanitra hiara-iasa amintsika pera rehetrarehetra Andriamanitra. Vavy amintsika izay mijoro ary manaiky ny antson'Andriamanitra mahatonga ny fahavalo hanino ho ringa ho faty. Ary indrindra moa fa tena tsy hanan-kery intsony eo amin'ny fiainantsika ny finoana an'Andriamanitra. Dia hitantsika moa ry havana fa raha mijeritsika ny andrininy manaraka rehetrarehetra niala tamin'ny fitantarana ny Egyptian'Andriamanitra dia miresaka izy ny amin'ny zanak'Israely na dia nanitsika azy ny zanak'Israely ny Egyptianina dia hita mihitsy fa hoe voasaryn'ilay ranomasina tao ny mpitaingy soavaly kalesy miaramila ray manontolo ka tsy nisy miambina akory na dia ray azy. Zay milaza aminao zany fa na inona zavatsarotra atrehnao anio efa nariky an'Andriamanitra samy tamin'ny alalana izy tamin'ny alalan'ilay Jesosy Kristy ry havana rehefa nanaiky ny azo fijaliana izy ka fahavalo efa tsy miangana intsony fahavalo efa resy tsony efa iresy Satana ary satria fahavalo efa resy dia ony andriny fahasivy amby roapolo ny zanak'Israely kosa ozy nandeha tamin'ny tany maina teo vovoan'ny rano ary ny rano dia tonga fefy ho azy teo ankavanany sy teo ankaveny. Izany no namonjeny Jehova ny Israely tamin'izany andro zany mba tsy ho azony Egyptianina ary hitany Israely teo amoron'ny ranomasina ny fantiny iny. Ianao ry havana ny anjara nao ary mampatsiaro antsika an'izany ry havana lay Salamo fa 6:4 lay milaza hoe Jehova ozy no aro sy hery ho antsika. Ka eto ry havana niseho ny herin'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely lay ranomasina lasa tany maina azy vitan'ny tany maina fa ny andaniny sy ny ankilany hita io fa rano fa lasa fefy mba azon'ny Israely mandroso. Ary ianao arak'izany ry havana sitrapon'Andriamanitra ianao androso fa tsy hoe rehefa mitranga zavatra anankiray dia iny ianao fa mihemotra. Ny sasany moa dia akasaina dia lasa makasaina amin'ino. Ny sasany hoe dia akasaina dia lasa ino na maka le vera kely ohatra to vera mpandraisana iny ary tsy vitany ray aman-dreny izy fa mety indroa mety intelo mety inefatra rehefa tonga amin'izay izy dia efa minino normal ve le raha tsy normal izy na ny fiteny miasa lasa niova avy eo azy izy dia lasa ohatrany hoe mihevitra azy fa superman tia nidina mihitsy izy eran'le arabe iny efa tsy mandeha normal latsika hoe naninona indray ary le rangahy io mao nanina tsara le rangahy mao ho avy zao 26 dia lehilahy inona ny hitatsika lehilahy maninona lehilahy mao amin'ny 25 arivo izy ireo fa manomboka maninona tsy hita tonga laseko ny 26 vao maiky maninona fa za minino fa reto père rehetrarehetra reto tsy mikasika toko satria olona nanino olona afaka
tsy olona voafatotra mihitsy a olona afaka olona fanafahan'andriamanitra teo amin'ny tanany egyptiana ary na ny egyptiana aza hita eto efa tany amin'ny sisy ranomasina no nahitananjareo satria naneny maty ka aza miaraka amin'ny maty mitoka dia lazainy docteur foana hoe mahafaty misy giara maninona sy giara mampilamindamina ve mahafaty ry ava satria ny volany nananao sy giara ranomarina rehefa natambatra efa navita trano etazy anankiray ngeza be fianao hatreto mbola manino manofa trano foana efa antitra mbola manofa trano foana satria lany amin'iny lany amin'ny fahafatesana an'iny zay mba miarina kely faranampiava ny zavatra hitako dia ina moa ny zavatra vao mafaly zaraina amintsika ny ndidiny fa araiky amin'ny telopolo ary rehefa hitany Israely izy ny asa lehibe zay nataony tanany Jehova tamin'ny Egyptiany dia naninona moa izy natahotra an Jehova ny olona ka nino an Jehova sy misesy eto ry aho nanao asa lehibe taminao ve Andriamanitra sa asa mpinetiny kely ihany nataony fa raha mijery ho asijan'iny ry aho lehibe na ianao aza tsy manaiky ny faty eo amin'ny hazo fijaniny zany ary hatreto moa ny fahafatesany zanak'olombelona rehetra dia hoe ny sasany maty any amin'ny hôpitaly sasany maty n'accident sasany maty ao an-trano ihany izy maneno maty fa tsy nisy hoe anylay lehilahy karena tanàvoasaika nantona teo amin'ny hazo fijanina izy any maty teo nisy an'izany vitsika eny tsisy mihitsy ary tsy misy mihitsy zany kaza manaiky ho any amin'izany hazo fijaniny zany tsony fa ny zavatra lehibe eto iavana dia efa vitan'Andriamanitra ary zay nanehoany ny fitiavany amin'izao tontolo izao mba tsisy hovery izay rehetra no azy fa anana fiainana aloha ny olona riavana atahotra an'Andriamanitra noho ny aminahy zay a aloha ny olona atahotra an'Andriamanitra noho ny aminahy ianao zany rehefa mandehny amin'ny lalana eny raha pera zany ianao dia fa ianao lay pera satria natsangan'Andriamanitra ianahy zay koa moa riavana ny problèmantsika io na dia nisy pera zany sasany satria izy a mbola tsy navita sora-panambadiana mihitsy na tsy navita mihitsy mariage dia maneno pera tsy mafoaka zareo ni fa mananjanaka fa pera tsy mafoaka pera fosiky mba mety izy vrai pera am'izay ry aho mba tonga ny olona atahotra an'Andriamanitra fenao io a lasa tsisy valeur ianao iny amin'izao tontolo izao raha jirofo dia ambarantsika fa aminay any jirofo izy iny sakafo io café cavalera misy olo vadita matavy fa tsy mahay an'izany satria izy lay tany amin'ny école française misy azy tsy mahay an'izany jirofo cavalera zany tsisy valera ny amantika zany ary zay zany zavatra mandehatreto misy pera sisy valeur mihitsy izy zay mbola mahatonga azy hoe hitany miaraka amin'ny banty manino sotrosotro fokafoka ary le fokafoka ane raha marina hoentina ty tomasina dia grave be mihitsy hoe fokafoka misy pera fokafoka satria izy fokafoka
pas morety izany zavatra zany dia avana tsahatra am'izay no tsy fahalalana ny toerana loatra amin'izany fokafoka na fokafoka zany fa manomboka androananareo mijoroa tahaka mosesy rehefa natsakana andriamanitra tonga dia nanatanteraka nypaik'andriamanitra hanika ny fahavalo deraneny ringana ary tsy vitan'izany poly andriny faraiky amin'ny telopolo zay mamarana azy eto hoe ilay fahavalo dia tsy vitany natahotra fa nanina moa zay nino an Jehova sy Mosesy mpanompo raha mandeha ny andalana eo ianao dia hitan'olona ve fa mpanompon'andriamanitra tokoa ary zany no fanano pepetrako aminareo amin'ity fête de père ty ry ao raha fahiny ianao tsy fantatr'olona na iny ianao fa niaraka tamin'ny hery zalaka fa tao manomboka androany tapaka za zany tsy ny fiainanao fa pejy vaovao amin'ny fiainanao a indrindra moa fa tsika efa akaiky hiditra n'ilay enim-bolana faharoa ity mba aseholy avy fefa niomenany zany fahafahan'ny tompo zany a ianao sy mitokatranonao andrindra moa fa mitokatranonao dia tokatrano feno fifaliana feno fitahina feno fahasoavana dia samy mahery ao manana hotenenina amintsika hatramo Andriamanitra tsy vitan'izany fa tian'Andriamanitra mitokatranonao iorenany fahavalo ka ny fahavalo dia fahavalo efa resy efa tsy misy miangana ntsony ny tontolo iaina fa inao kosa mijoro ho mpanompon'Andriamanitra ary mpanompo mahatoky sady mahaso dia nivoninahitra ny eo an'Andriamanitra reo ihany fa soavany sy ny fiadana ho atsika tsirairay. Amen.